fisetrasa ataontsika ity zany a dia jerevana hoe Antananarivo renivohitra amin'le fandaminana amin'le fivarotana eo anosy be, dia hoe andao hiditra ny fotony mihitsiny a hoe avaizareo vokatra reo. Dia nanontaniana zany ny be ny tanàna mpitatafika, dia hoe avainy aminay ny be dehibe, dia andao a hidina hifotony a hijeriny hoe inona ny ilain'ny mpamokatra azo anampiana azy zany mba hanamaivanana amin'ny fahasahiranana. Zay ny voalohany. Ny faharoa, ahoana ny itondrana ny vokatra mba tsy hala miroambe folo alina le olona na amin'nyray maraina andeha hiakatra ny anosy be. Ny fahatelo hoe mba azo tombontsoa zany ny olona ty ambany vohitra, fa tsy aiko tsara ny teneny teo hoe misy olona tonga dia mametraka vola dia avy eo dia izay tiany hividanana an'le entana zany dia maty antoka le olona. Dia mba hoe isy eritreretina ve hoe isy banky ho an'ny tatsapamokatra zany hoe azo atsangana ve zany zay. Ny farany hoe zay sakafo tsara zany a dia amidy any amin'ny alain'ny grossiste na amidy any amin'ny grande surface, fa ny ambona sakafo kosa zany a atao zay anaovana sakafo mora, zany hoe miodina circuit fermé eo zany le izy. Ny AFD aloha tamin'izaho tany a Paris teo dia efa niteny ozy izy hoe zay ozy izy manampy momba ny fambolena sy ny fiompiana, dia mifanindro tsara mifanojo tsara amin'le zavatra tedavintsika zany. Dia amin'ny amin'ity herinandro ity ihany zany dia atao a izay anoratana taratasy any anaminy dia antsoina an'izay solitena Antananarivo hoe mihoatra an'izao ny zavatra misy mara. Ny faran'le izy zany a dia hoe atao izay hitsanganany centrale d'achat.